7 Febroary 7/2, 7 Febroary 7/2, valo taona andro any ny tolom-bahoaka namoizina ain'olona maro tetsy Antaninarenina vokatry ny tifitr'ireo miaramila sy ny mpikaramanadina farana andre matomary karavalomanana mpitondra jadona tamin'izany fotoana izany mba hiaro ny sezany. Say nisotro ny aleko maty ny malagasy rehefa tsapany fa mila fitondrana sy fitantanana madio sy mangarahara mitsinjo ny tompontsom-bahoaka tompony dinosti izy ireo. Tsy azo fafana eo amin'ny tantaram-pirenena malagasy ny andron'ny 7 Febroary nisian'ny famonoan'olona fahobe nataon'ny fitondrana ravalomanina tetsy Antaninarenina sy Ambotsiroitra. Isan'ireo martiora marobe nandatsaka ny ainy ho fanavotana an'i Madagasikara ireo lavo tamin'ny 7 Febroary 7/2. Tonga tena nytoerana ny vondrona politika miaraka amin'ny prezidan Andry Rajoelina na ny mapar na tsiaro izany andron'ny 7 Febroary izany. Ny filoha Rajoelina tokoa no nampiasain'ny vahoaka malagasy ho mpitarika azy ireo tamin'izany ialana tamin'ny fitondrana jadona. Tamin'ny mpilaminana tanteraka no nizorany fahatsiarovana niaraka tamin'ireo vahoaka marobe izay nanotrany. Tsy mbola tapitra nefa izany tolona izany ary tsy tokony ho avela ho fatifaty fotsiny ireo nahafony ainy ho an'ny mpiraitanindrazana ho ny mpisolo tena ny vondrona mapary. Tsy voakosoka mandrakizay amin'ny tantara ny firenena ny 7 Febroary izany satria tamin'izany namoizana aina maritsora maro ary izay tonga manatrika eto ireo namoy havana, ao ny namoy vady, ao ny namoy zanaka, namoy ray tapo, namoy ray aman-dreny, ka izany moa dia ny marikiny izany atao hoe fahafahana ialana amin'ny tsy fahalalahana rehetra sy ny jadona. Ka izany nefa kehitriny a dia mbola tsy tapitra ny tolona fa mbola mitohy mandra-pahazo an'izany tena atao hoe fahafahana tanteraka araky ny voalazany santany zon'olombelona sy ny lalam-pandrenana. Miseho amin'ny endriny maro samihafa ny tolona hoy ity solombavam-bahoaka ny Madagasikara ity, tsapaka ihitriny fa mbola miaina anatin'ny teritery ny vahoaka ary voahitsaka tanteraka ny fanambarana momba ny zon'olombelona raha ny eto Madagasikara. Mila mandray andraikitra amin'ny tolona tandrify azy araka izany rehetra hoy izy. Miseho amin'ny endriny maro ny tolona ho ny fahafahana eo amin'ny andrim-panjakana rehetra na hatrany amin'ny sehatry ny antenimberam-pirenena, antenimberan-doholona, any amin'ny sehatry ny institution rehetrarehetra ary hatrany amin'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana dia miseho izay sy amin'ny karazana fikambanana isan-karazana. Tant que tsy misy ny fahafahana fahalalana voalaza ny zon'olombelona sy ny lalam-pandrenana mitohy mandrakariva tompo ny tolona amin'ny alalany na déclaration na fanameloana na karazana hoe hetsika isan-karazany a dia mitohy ny tolona ao anatin'ny fanajana ny lalàna tanteraka. Tsy araka ny feona ely mpitondra fanjakana sy ny mpitandro ny filaminana fa isy korontana eny Antaninarenina mandritra ny fanamariana ny 7 Febroary ataon'ny vondrona mapary. Vahoaka tony no tonga nahatsiaro izany daty manatantara napetraka ireo maritiora ny fitiavan-tanindrazana izany. Natahotra mafy mantsy ny mpitondra sy ireo mpitandro ny filaminana tamin'ity fanamariana ny 7 Febroary ity.